Exportation ana cacao tamin'izany fotoana izany à Madagascar no namantsy an'ny frantsay. Nahatonga ny frantsay nalaza tamin'ny resaka chocolat dia cacao avy aty Madagascar. Amin'izao fotoana izao anefa tsika efa songonan'i Côte d'Ivoire. Tamin'izany fotoana izany izany Madagascar dia efa nanana ny toerana maha izy azy teo amin'ny resaka fifanakalozana ara-barotra. Tena misaotra anao Andriamatoa Minisitra nitantara an'izany fa Tena faly aho maheno an'ny tantara rehetra rehetra izany, dia mitsangam-bolo aho maheno an'ilay resaka Repoblika voalohany, indrindra moa fa ny tantaran'ny dadabeako. Lasa ihany ny eritreritro. Mila averina daholo izany an, na ny politikan'ny kibo an, na ny décentralisation budgétaire effective, ilay fitsinjaram-pahefana ara-bola. Tsy maintsy averina izay. Ela be koa nareo rangaha vao mamaky a. Ary amin'ny firy alina moa ianao vao mody ry Ory? A? Ary amin'izay to Mba faly aho dia misotro e. Fa inona no nahafaly an-dry? A? Amin'izay to misotro zava-pisotro mahamamo sahady. Fa inona no nahafaly an-dry tany? Faly aho satria androany angamba fara fandalovan-dRafahasahiranana eto amintsika. Orioly a! Sao dia mba tsy rariny izao ataonao izao? Tovovavy ange ianao e! Mbola tsy lasa lavitra tamin'ny fiainana akory dia toaka no bobohana. Reny ianao mama ty misy olona. Taiza kindry no nahita an'ireo volabe ireo? Rehefa miketrika ny sipa ry mama tsy maintsy mahita. Mafy anie izany tsy fihinanan-kanina azo antsika teto izay e. Hay, mafy tokoa kia. Zao kosa aloha tena mety e! Hihinana mendimendy tsara mihitsy. Zao e! Mangalà aloha anao aina fa za andeha hikarakara an'ity. Manakory ny dia tao? Ny dia tagny aloha maro raha mahalany fagnahy. Zay olo jiaby mivôlagna hoe ah tsara tamin'ny première république. Dia mba akôry fiheveranao zegny? Ino nefa porofon'izegny? Za zany tsy hitako ze mahagaga an'zay satria reo olo mpifanarina ara-politika anie e. Ya, ny fanjakana tamin'izay ndraiky amin'izao. Ya. Marina aloha zegny fa aiza moa ahaizantsika hoe tegna nahavita raha marigny le première république. Sao de tsisy raha vita aby fa magnino tsy hita taratra amin'ny fiaignanantsika andavanandro, tsy mbô misy olo magnaporofo. Ke ianao mantsy efa nanadihady taminazy io? Ia, za teo nandeha nizaha minisitry Ratafika e. Minisitry Ratafika zegny minisitry tamin'ny faha première république. Niresiny tantragno za. Ah izy koa koragnanazy ndraiky e! Paradisa zegny première république zegny tsisy raha tsaratsara an'izegny izy koa mbola tantaran'i Madagascar a. Le olo anefa olo tao, tagnatiny tao, niara-nisaosy anie zegny e. Ka tsy possible izy andeha hagnaratsy, tsy maintsy hagnatsara fô. Dia akory zegny porofo ahafantaragna hoe marigny ankitiny raha volagniny fa mety vandy aby anie tsy haintsika e. Na zany na tsy zany anie ianao mbola be ny fotoana e, afahanao manadihady tena mizaha le tena porofo tsara marigny amle raha e. Ya, zegny ndraiky kony e. Za aloha tegna mbola tsy afa-po e. Za tsy hionogno amin'ny olo araiky fona fa igny parti pour de tsy maintsy anontaniagna koa ny parti contre fa io tsy ambelako izy koa tsy azoko renseignement exact complet mikasiky raha jiaby nandalo tamin'ny première république. Fa taiza marina aloha ireny vola nentin-dry omaly ireny ry Oly a? Fa ahoana indray e? Tena tsy mazavazava ko! Iza ny olona namehy an-dry an'ireny dia inona ny antony? Lety e! Nareo koa rangaha ohatrany tsy mahazo resaka ka! Efa hoe vola tsy omby paosy ireny dia mba nitazako ka! Fa ahoana aloha no mahatonga anao manontany an'izany e? Nahare ahy mantsy fa misy olona voatafika hono nitondra safira sy vatosoa dia lasany any ilay izy. Ka sao dia mba misy ifandraisany amin'izany ireny vola ireny. Na izany na tsy izany ry mama a! Tsisy idirantsika lalina amin'izany. Tsisy nangarona ny paosin'ilay olona ange e! Na niaraka nitrandraka vato tamin'azy tany. Mihinana aloha ny anjarantsika izao. Matahotra ihany ary etsy e! Higadra anie anie raha misy ifandraisan-dry amin'izany olona izany e! Efa mailo koa ny aty ry mama a! Ahoana izay tompoko? Vadintany tompoko. Ato ve ny tranon'i Rabezavana azafady? Ato indrindra tompoko. Izaho ny vadiny. Hay ianao ny vadiny e! Tsara loatra. Ary tsy ao nga izy izay? Mbola tsy ao izy tompoko fa inona kay ny itadiavanao azy raha tsy mahadiso? Zao no izy madama a! Nanao findramam-bola ny vadinao tamina banky iray. Eny tompoko. Ny zavatra fifanarahana atao dia alohan'ny isam-bolana na ny reniny na ny zanak'io vola io. Hatramin'izao anefa tsy nisy voalohany izany ka tonga izahay haka ny antoka. Dia lasanareo izany ny fanananay? Mazava ho azy, rehefa tsy voaloa ny vola dia tsy maintsy giazana ny fanananareo. Dia ahoana izany tompoko? Telo andro ny fe-potoana hakanay an'io eto, ka amin'izay fotoana izay, asevo eo koa izy satria misy taratasy tsy maintsy soniavina. Fa ramose ve zany tena hoe tsy hanampy anah mihitsy raha tsy hoe miaraka aminao za e? Dia maninona anefa izany izao ka? Mivarotra ny tenako aminao ange za ny dikan'izany e! Masiaka loatra koa izany filazan-dry azy izany. Vita fa izany no marina ko! Sady amin'izao fotoana izao izany ny zanak'olombelona tsy afaka hifanampy intsony mihitsy raha tsy hoe misy tambiny ohatr'izany foana. Aza misafoaka ambony ohatr'izany aloha ndry. Eritrereto tsara ihany aloha sao hanenenana. Tsy hahita olona hanao ohatr'izany ndry. Ah, aleo aloha za ramose handeha ohatran'ny vao mainka mampikorontana be ny saiko izany ka. Ndana ary dia dinidiniho tsara any. Herinandro no iandrasako an-dry. Ary izy iny razoky tokony hiditra teo. Ka hitanao koa iny? Hum, nikako anao teo. Fa tany akany fananantsika hono iny. Zany an! Nahoana? Otrina ny Tisam? 400 ny tokony madama a, telo 5000. Atao firy ny anao? 400 ny tokony? Za nefa teto omaly fa tsy ohatran'izany ny vidiny e! Ka miakatra isan'andro ne ny vidin'entana madama e! Ny ahy zao re mason-karena iray alina nefa ny jereo nge e! Asa zao reto na ho lany na tsy lany. Ny ahy koa aza ange akia Rasoa re toa mampanahy ahy e! Ka ataonareo lafo loatra kosa anie e! Dia ahoana ary ny ataon'olona hividy? Maninona raha ohatra hoe rehefa azahoana kely dia efa alefa e! Zay anie madame efa tsy maka tombony be e! Le olona mihitsy nefa tsy manambola. Raha taloha zao zay an, tsy mijanona hatramin'ny 11 eo dia efa lafo daholo ireo. Ny tombony aza no betsaka. Marina mihitsy izany. Zay zao mijanona mandra-parivin'ny andro eto nefa roa kapoaka no mba azo. Ny tena anie mba olombelona manao ny adidy isan-karazany any an-tokantrano ihany e! Dia ahoana ny ataonareo? Mba afaka hanao inona moa madama fa miakatra? Rehefa mahita ny hohanina aloha dia izay. Zay fahavoazantsika ange e! Raha tsy narodana Repoblika voalohany, miadana foana tsika ohatr'izao. Yes e! Herintaona e! Reny ny entana. Olona avy mivarotra izany e. Tsy misy baibo any. Oh, aina savola. Aina savola. Aina savola. Oe. Ambany. Ino vaovao regninao tamin'ny tany tany mikasika Any zany ihany aloha tsy tsy nahita olo ni-enquêter-gny mikasika première république fa za tany tsy haina tagny. Azalahy e! Mampalahelo anie zegny fa mijaly olo amizay izo a! Fahasahiranana ty! Zany ndray ve mbola mahagaga anao? Zaka fa hita mibaribary eo foana anie zany e! Fa le tegna mahalasa saigny zaho mieritreritra hoe izy koa niadagna be tsara be zegny tamin'ny fotoagnan'ny première république, magnino ary le izy naongana? Ireo vahoaka niaina tamin'izany fotoana izany foana anie tokony hitako hoe mety havahan'izay. Minisitry Ratafika aloha niteny hoe nisy mpagnano politiky nampirisiky ny olo nagnano grève nanongam-panjakagna tamin'izy. Dia ny raha magnitikitiky za koa dia ity, tantragnon'ny babako sy mamako tao tsisy resaka mihitsy anie mikasika izegny nefa ny papako sy mamako anie niaigny fotoagna zegny e, fa tantragnonay tao dia tsary mbô nisy resaka hoe zegny première république fiaignana tsara zegny, fionganagna zegny, ary za rahateo anie efa deuxième république vao tegna nahazoan-draha e. Raha azoko tsara zany, tsisy raha azonao onona mihitsy zany mahatadidinao zaka nisy nandalo tamzany. Izy koa misy angamba vitsy zalahy e! Hely doko raha azoko onona mety misy pôtipôtiny fa tsy be e! Karan'zao antony nampivorikina antsika jiaby zao io e! Ataontsika karakôry vokatra antsika ty fa nata mpanangom-bokatra raiky tsisy navy amintsika ty raha ngo napatapahan'ny lalantsika io. Ah! Jaloux zalahy fa amin'ny aziz toy zay zoloy eo fo. Ke zany leroa tsy ataony angalay mora karaha tam taona lasa iny koa. Marina mihitsy nanah zany Mese Maravo. Marina mihitsy zany. Zay mihitsy. Marina zany. Tsy sitrany io zalahy fa amin'ny aziz toy zay zoloy eo fo. F'inona ny olana ramose Maravo? Izao vokatra anay tsisy mpividy izao leroa. Zay ve zay e! Tsy olana izany, aleo vidiako ary amin'ny vidiny izay itiavanareo azy daholo ireo a! Zao dia zao a! Andana horono daholo izay mbola manana rehetra any fa haka camion vetivety a! Andraso eo Paoly a! Zay e! Fa henontsika zay koranan'le zalahy teo iny. Izy zany ary no andeha hividy anazy. Zôka aminareo, andana angalao vokatra nareo jiaby, malakilaky nareo fa i angalainy jiaby ary vokatra zay nindesinareo. Manino koa ma ataonao eo vadiko tsy mandeha mamory vokatra Ohatran'ny tsy malakilaky. matoky olona anie za Jao. Io ma voanareo tsy matetetsy na maregny raha karaha zio. Tsy matoky olo iny zaho e. Tsy tanao mba izy nitaona camion te za va pôzipôzinany io baka. Olo karan'iny ve de tsy andeha hividy vokatra mora koa ohatran'Aziza? Ah mipitsaha eo anao koa fa tsy agnanalako viavy tsy tetetsy ja karaha io. Zay vitako ateriko agny. Manadala olo koa lehilahy ty eh vitanao ny raika any. Keterinay ma zy ty Joe. Ciao. Aty Antananarivo lehilahy zay karaha boaka agny. Kay zy io olo vao tsy hanao aby. Misaotra akia Katy a. Akory zafilahy. Ah salama blabla. Mbola tsara. Ino maresaka anareo? Tsisy maresaka. Mandroso mipetrapetraha. Ya ino ampiareka ato? Tsisy ininona aty fa mipetrapetraka ato an-trano ato. Ao tsara raha magnano magnano zany. Makimaky boky eto. Ya tsara. Ho zaho eh. Ary aiza madama Nasra? Ao izy zay ka. Antsovo ato edy. Elena a! Elena ô! Mangalà vola. Karakôry. Avia ato ana madama Nahy. Eto mipetraka am ramose Nagy eto. Voilà. Mbola tsara. Vaovao nareo. Sambo ame vola. Oa. Raha nahirana zaza zay eto niany ko ndro andro talata niany. Fady za to manotro vola olona andro talata. Eh, takory anato e. Ao. Ao, mangalaky. koa amin'ny vola madinika nalaina fa tsy maventy. Tsy anah koa ndro nameko hifa zaza io eh! Efa igny tiany amegny azy. Ndao mivanga bonbon nao. Tena misaotra anao aloha Président fa lasa ihany ireny olona nidongy ny tranoko ireny e. Raha tsy teo angamba ianao mbola namotoka tao ihany ireny. Fa momba ny inona moa izany Ramatoa Ralena? Ka ireny olona nanofa ny tranoko tao ireny e. Ary maninona moa ireny raha roahana hiala eto an-tanàna eto mihitsy fa mandoto tanàna e? Fa mandoto tanàna ahoana Ramatoa Ralena? Ka ry zareo anie tsy nandeha lavitra akory fa etsy ambody tambohan'olona etsy indray no nanorina trano gony e! Izany ve? Ao ireo izao dia hanangona fako sy loto fotsiny ao. Nefa vazaha anie no mipetraka ao amin'io anatin'io tamboho io e! Ary tena mila andraisana fanapahan-kevitra mihitsy izany fa tsy mety a! Simba mihitsy ny tanàna raha izany no mitohy. Tena mila hentitra mihitsy ianao ry Président a! Tombotsoa iombonana ve dia ho tapahana amin'izay olona tsy mahaloa hofan-trano ireny? Tsy mijery lalana mihitsy anie ianao madama e! Oay! Azafady akia! Tena tsy ao mihitsy ity ny saiko a! Misy manahiran-tsaina angaha? Eh! Ity adim-piainana ity retsy a! Efa tena mila ampitapy mihitsy anie ankizy ity e! Za zao ho'a manana olana goavana mihitsy ny amin'ilay zanako. Marary angaha zanakao? Nisy fanadinam-panjakana nataon'izay akia dia tsy voaray hono raha tsy mandoa vola indray a! Dia ny handoa an'io vola io izany no manahirana anao? Vola be ange akia izany e! An-tapitrisany! Rehefa misy ny problème dia tsy maintsy ahitantsika vahaolana. Tena mahavahaolana marina ve akia izany naman-dry izany a? Mino aho fa voavahany ny olan-dry. Manam-bola anie akia izany e! En plus izy mahafantapantatra olona amin'ireny ministera ireny. Dia rahoviana akia izany no entin-dry any? Amin'io herinandro io. Fa ohatran'ny mbola lasa nandeha nanao mission. Aleo angamba eto tsika Ranifety tsy de mba zinivitra loatra a! Dia sao moa sisa ny nifarantsika Rabezako. Ka agnano ko gnahy ary e! Zao anie gnetreketreko mana tragno e! Tsy misy fiainana manjary koa anie gn'amizao e! Madinika samy madinika koa reo amizao mifampinagna sy mifagnararaotra. Eh, dia hahatonga azy aiza anefa izao izy ireny e? Ranivo, mafy anie ity fiainana ity e! Anka simba misy mifampisinjo zany koa samy madinika na hoe samy olombelona eto amin'ity firenentsika ity. Dia aiza ny hiafaran'ity tanindrazantsika ity raha toy izao foana no atao eto e? Tena isika samy isika ihany no hifampihinana eto raha izao foana no mitohy ny farany. Eh! Hanampy isan'ny mpanao trano sasely tokoa nga? Mampalahelo ahy nareo ry Malagasy. Raha nisaina kely fotsiny izao ireo ray aman-dreninareo teo aloha dia tsy nijaly ohatr'izao ity firenena ity. Dia tsy nahantra farahidiny ohatr'izao nareo. Hetsa aho. Karakao tsara fa raha nisy ndraiky famongoam-bokatra teto iny. Za koa anie tsy mahay aminazy igny e! Zay tsy miraharaha zany ame to volanay. Zay mihitsy, zay mila volanay. Anao indreo tsy mbola tamin'ny marafy tamin'io tany. Ko aminakahy aloha aleo tsika ndeha marava any fa izy zao mahay anazy. Eh ndà basy ndà mihitsy ndà mihitsy. Oazafiko, tsika tokony hihinagna eh, ao samy mangala re tsika hihina. Tokony reo sakafotsika malagasy eh. Oh. Akory, tsy matsiro izy ah. Oh, ary baka tokony reo sakafon-drazantsika izy toy sakafon'ny malagasy eh. Ka nanakory ny taty? Eh, taty zahay. Vao magnatsakotsako, vao magnakida, voky zahay kely. Oa, nakory? Ireo ankizy ireo anie tsy mahazaka an'izany e! Zay baka ninareo. Raha sakafom-bazaha fô raha amenareo zaza re. Manomboka izy mba zahary sakafo malagasy. Mbola tsaroako koa zao tamin'ny 1975. Ka ino koa mahatsiaronao tamin'izany e? Ah, rotaka tamin'izay e! Niady tamin'ny miaramilam-panjakana ny GMP tao Antanimora. Ah, poa-basy ity! Zany? Hum. Manao ahoana ianao avelana izany? Korotam-be aho. Mpampitifitra ny GMP sy ny miaramilam-panjakana. Dia mbola mivoaka any foana ve ianao amin'izany? Izaho tsy maintsy mandeha ko. Ny asa tsy maintsy atao. Sao dia manahirana ny any am-piasana ko. Teo izao izay a! Tao ambany tonelina aloha niafina mandra-pitonontonon'ny tifitra. Mbola tsaroako koa tamin'izay nisy tsaiky aby niaraka nianatra tamin'ny endriky zokiko. Ah, dia nisy eny koa tamin'izay. Tandremo, couchez-vous, couchez-vous. Zaza ireto tena zaza adala mihitsy. Ataonareo ve kilalao izy izany? Zava-doza anie izany e! Ha, izaho ilay zafin'ny mpamadika. Oh mama, jereonao ange izao. Fa inona? Tena mampalahelo anah mihitsy nareo rankizy ka. Fa inona daholo ary ny dikan'izao e? Herisetran'ankizy izao e! Ilana fiheverana mihitsy. Aleo fa hiresaka izay sy babanareo. Rehefa nandinika izay mivady rankizy a! Dia aleo aloha nareo alefa any Ambanja fa mijaly eto foana nareo raha izao no mitohy. Dia hisaraka aminareo mihitsy ve izany izay? Tsy afa-miala eto akia izay a! Dadanareo ange mbola miasa e! Dia hipetraka any mihitsy ve? Tsy aleonareo mipetraka any sy mianatra any e! Toy izay ampijalian'ny ankizy ohatr'izao foana. Tsy hisy fianarana hiditra amin'ny lohanareo mihitsy raha izao no mitohy e! Voakorontana foana nareo. Zany ary e! Tsy maintsy mandeha zay na dia malahelo anareo ary. Ary firy taogno zany nareo nijanona tany Ambanja? Zay t'Ambanja tagny nijanogno roa taogno. Tagny fô zay tagnatin'ny roa taogno. Ya, ny nahatsara azy edy e, tagny koa zany nanjary nahay niteny Sakalava. Ya, zay. Kanefa Le resaka politique mikasika première république aloha dia mbola tsisy resaka mihitsy tany. Ke karakory taty afara? Raha mbola tsisy raha regniregninareo koa zany amin'ny raha io? Taty afara, izy boka nivolaniko anao igny, mbo tsisy resaka. Hitanao, na havako reo anie mahagaga za mihitsy e. Izy koa fa misy olo magnaratsy première république, ireo le niaigny le lazaigny tsara io. Tokony mba niady reo zegny hoe aa tsy marigny raha volagninareo, ilay nareo magnaratsy an! Tokony niarovandreo zegny le première république nefa de tsisy zegny. Zegny mba mahagaga za e. Raha araka ny fahitanao izany amin'ny fanadihadiana jiaby nataonao, aiza ny hitanao tena mavesa-danja, ny ratsy sa ny tsara? Ya, izy aloha le efa novolaniko anao le eritreritry le minisitry tary e, le raha nambarany za hoe tsara. Ary tafaran'izay efa maro koa olo hitako sy regniko niteny hoe tsara. Fa ohatran'le lanjany tsara zany ohatran'ny maharesy. Raha azoko tsara zany izany nahatonga anao tena tapa-kevitra amin'ny. Ya, zay, za aloha tegna tapa-kevitry mihitsiny e. Tegna tiako ho hay hoe tsara marigny ve zegny première république zegny sa ratsy. Ino koa man ny rano reto? Ke karaha koa foma fandehandreo voky tsy aby nalefa igny. Aia foma volandreo igny? Ke za to eto mbô tsy nahazo ke ino ma raha anontanianareo? Ke navy taminao anie nahaizanay olo aby io e! Zay gnanah maravo. Io zaka fa niteneniko taminah io. Navy koa na masany médecine anakahy io. Zay tsy mahay an'izany aboato volanay. Anareo no nifanaraka tamin'olo tany. Sady io miala tsikombakomba ny asanareo tany jiaby zany e. Hein zay. Ah tsisy tsikombakomba zany eo, za to olo voafitaka karanareo ke tsikombakomba nino. Za tsy mahay zay fa valinakahy fo mila azoko. Zay ka mizaka fa nampamailo anakahy e. Na avokoa na Fa masy ndraiky niteneniko andahy. anao fa anao tsy nanaraka teny. Za mazala tsaina kara io fa za to efa voafitaka karanao. Zay zagnanaovanareo vazaha mody miady eo ô. Volanay fo mila azo. Za zao mety avadiko ela amina karaha io. Zay ka raha fanahiako zay. Za fa niteny taminao foana fa anao nzao tsy niteny. Eo sisa ry nareo adala eo. Mipody eo zay mare. Zay, zay mila volanay zay. Tsy olana raha izany. Ataontsika izay hahatafiditra ny zanako ao amin'izay asa izay. Dia misaotra mialoha re tompoko. Misy sarany anefa na izany aza. Mihaino anao aho. Aleo aloha hazava tsara ny resaka sao tsy azonao ka hampifamaly antsika. Azoko re izany e. Tsy aleo ve madama miditra amin'izany e? Hifandritahana anie io toerana io e! Fa mbola tsy fantatrao kosa ve hoe ohatrinona no omenao an'azy? Ohatrinona marina moa ilay izy ramose? Karaman-janakao mandritry ny enim-bolana fotsiny anie no alaiko e. An! Efa mamaha olana kosa ange izy amin'izany e! Tsy pepipepy etsy sy eroa intsony anie ianao hitady vola hamerenana an'izany volan'olona izany e! Fa miandry fotsiny. Andraso eo vetivety ary aloha Paoly a! Sa sao dia mba nataonareo ary izany halatra izany e? Ny mahagaga dia tia anareo tonga dia voaroaka. Raha nangalatra an'izany entana marobe izany ve sy mba hitanao nanam-bola tamin'ireny fotoagna regny an? Asako! Asa na nanaovanao filibana tany fotsiny. Ranivo a! Efa firy taona izay nifanambadiana izay dia efa mba hitanao nagnano an'izany aho an? Manam-piovana ny olona Rabeza a! Iza no tsy hiova amin'izao fiainana izao? Tena anao mihitsy izany no hitako efa niova sahady. Zaho Ranivo a! Mino anao sara sy mino anao sara fa iaho tsy nagnano an'izany aho. Zay. Aza miady fa alamino! Efa zao ve.